Atao fitaratra. Vao maraina teo dia tapaka ny hevitro. Mangidy atolotrao tsy maintsy ho leferiko. Ny andro malomaloka na masoandro mibaliaka raha izay no hampateza ny fitiavantsika. Dia ho ekeko izany, ekeko avokoa raha izay no fantatrao fa mety hahasoa. Sakafo kelintsika dia tena ajanòny. Raha ny namanao no heverina ho ambony, aleonay tsotsotra tsy arahina alahelo, mba mikorana kely izahay telo. Ny vaovao izao izay azoko ambara, izy mianadahy nahazo naoty tsara. Raha tonga mantsy ianao dia efa tara lava, ny fandeha midoladola, ny fofona amin'ny vava, ny paosy amin'izay dia tsy lazaina intsony fa feno tavoahangy baraky sy longony. Ny holatra amin'ny sandry dia taratry ny lasa, fa raha mitohy izao rahampitso mbola asa. Izay telo mianaka mandifotra eto foana dia alefako mianatra na voky re na noana kanefa soa ihany fa ireo hanambara fa aoriana kely mba hanonofy tsara. Nefa raha azo atao zay mba miangavy ireo namana ajanony na lahy ireo na vavy. Rahampitso koa raha mety mba tongava aloha, ny sakafo mba atao ridritra tsy be roa, isika efa mianaka no miara-misalahy, ho falifaly ery izy mianadahy. Amin'izay mantsy tsy tebiteby intsony, hitohy ny asa tsara ahazo naoty ambony. Izay no ato am-po, avoaka aminao. Miandry anao hiova izay raha azo atao. Ny manodidina eto hitsahatra tsy hiteny. Hajaina avokoa ny ray aman-dreny. Ka ny fomba tsara ireo no atao filamatra. Isika tsirairay no atao fitaratra.